Dia ahoana? Mba malomaloka kosa eto e! Ie, ilay tamin'iny mamay be. Za raha tamin'iny an, tena saika voan'ny grippe mihitsy aho tamin'ilay mitora-jofo be tery alavitra tery nefa ilay izy lavitra. Nareo ve mivavaka rehefa alohan'ny sakafo? Ie. Zay koa. Ary nareo ve mampiasa fourchette rehefa misakafo? Ie. Zay koa nefany. Ary izy tia mamaky boky a. Sady ilay boky vakiany an, boky mahafatifaty sady tsara kely oatra azy ihany. Baiboly ity. Hein? Baiboly. Baiboly? Ary inona izany tony zavatra misampatsampana kely sady ohatry ny mahafatifaty kely tony? Tony an, anaran'ilay boky ato anaty Baiboly tony dia manamora ny fijerena an'le le tenin'Andriamanitra eo vakianao. Ohatra zao a, ohatra zao hoe hijery ny ato amin'ny ohabolana ianao a, dia efa misoratra amin'ny sisiny eo ny ohabolana dia sokafanao eto fotsiny dia tonga dia efa ao amin'ilay bokin'ny ohabolana ianao. Oh hay e, tsara be kosa izany a, tsy dia misahirana be intsony izany a. Mitondrako anankiray ianao ato raha ohatra ka hoe hamaky koa. Izany e, eto aty hoe? Izany nge e, an'i dadanay ity. Oh hay e, tena tsara, tsara be daholo. An'i dadanareo ity? Lasa e. Tononkiran'i Solomona toko faha-6 andininy fahatelo. Any malalako aho. Ary any malalako. Sa ahoana rahavako? Ndao hivavaka any am-piangonanay rahampitso e. Ndao, raikitra izany. Dia dia entiko iny baiboly iny ho anao fa manana anankiroa dadanay. Izany e. Nefa aleo za hividy ho anah manokana mihitsy fa ohatry ny mahamenatra be raha ohatra hoe ny baibolin'i dadanareo foana no ampiasaiko ka. Fa aiza nefa misy mivarotra an'itony e? Tao amin'ny Co Anderson izao no nividianako an'ity. Aiza moa misy Anderson Co ao amin'ny inona moa? Galerie Neuf au premier étage eny Tsaralalàna. Fa zareo koa nge manana page Facebook raha ohatra ka hoe tsy afaka makany ianao ohatra an. Iza moa anaran'ilay page Facebook-njareo? Anderson Co provisoire. Dia afaka hoe manafatra baiboly ao ianao an, dia asianao anaranao an, dia asianao tenin'Andriamanitra tianao an, dia asianao kisarisary mahafinaritra be ohatran'izao. Sady à partir ny 30 000 ariary ny an-dry zareo ny personnalisation. Izany ve? Tena mora kosa izany nefa zavatra tsara be ohatr'izao an. Raikitra izany fa andeha ho any aho e. Dia ahoana? Dia ho aiza izany tsika rahampitso rehefa avy mivavaka? Samy mody fa za bedy an'i dada sy dadanay sy mamanay reo vao hampiaraka andro alahady zany. Eny ary e, tsy maninona ary izany e. Ndao hody amin'izay fa sao dia bedy an'i neninay aty aho ka. Ndao ary e, dia ho entinao izany ity? Ie, aleo entiko ity fa ny dadanay ity.